Lany ben'ny tanàna ao Antananarivo renivohitra ihary lala Ramanantsoa araky ny famoahana an'izany voka-pifidianana tamin'ny fomba ofisialy izany tamin'iny androny omaly iny. Ka ny pitsopitsony mahakasika an'izay no fakafakaina amintsika atao anatin'ity vidéo ity ka manasa antsika rehetra anaraka an'ity vidéo ity hatramin'ny farany. Azadino ny milaiky ny vidéontsika ary tsarovatra hatrany ny miabone amin'ny chaîne antsika mba ahafahanareo manaraka tsy tahapaka ny vidéo zay revako eto isan'andro. Tsy ampendrela moa isika fa avy hatrany tonga dia vavany ndawary. Ny tonga tsy miarahaba hono na mantesitra ka dia faly miarahaba isika rehetra mpanaraka tsy tapaka ity chaîne ity ny tenako amin'ity androandroany ity. Arak'izay efa natsipiko zay dia ny mahakasika ny voka-pifidianana ofisialy ao Antananarivo renivohitra ao no tena iompanan-tsika atao anatin'ity vidéo ity. Fa milohan'izay dia andao aloha resantsika ireto tsara ho fantatra manaraka ireto. Nisehoana tsangany zavatra hafahafa ahina ho ambalavelona tao amin'ny CEG Mangabe meva tanàna ny alarobia teo tokony ho tamin'ny 3 ora sasany tolakandro. Mpianatra misy 20 tao amin'ny CEG Mangabe no tratra ny tsangany zavatra io ary vehivavy avokoa izy ireo. Mikihika mafy be ilay zaza mihintsitra ny vatany aveo toa ampiteneniny zavatra heverina ho mianjaka ao aminy. Raha ny fantatra dia eo amin'ny 5 ka hatramin'ny 30 minitra eo ny faharetany ilay tranga ary nijanona taorian'izay. Voatery novoriana ireo mandreniny mpianatra izay voa ary ireo mpampianatra tao an-toerana mba hitadiavana vahaolana. Na izany aza tsy maintsy harahy maso ny fivoaran'ny fahasalamany ireo ankizy voany aretina hafahafa ireo manomboka izao. Marihina etoina mofo io tranga nambalavelona io dia isan'ny tranga anankiray izay sarotra fanasitranana ary zavatra ataon'olona mofo no tena antony mahatonga azy io ary matetika ireo ankizy vavy no tena lasibatra amin'izany resaka ambalavelona izany. Eo amina trangana dorotanety indray anisany ady iombonana amin'izao fotoana izao ny resaka dorotanety na ny doroala. Namoaka antotanisa ny teo anivon'ny zandarmaria am-pirenena mikasika io fandikan-dalàna io. Olona 17 no nisamborona ary 15 no nitanana amponja vonjomaika ary 70 ny fitanana antsoratra momba izany. Io no tombana noresahany Generaly Rakotomalala Andriatahina Jean Herbert izay komande ny zandarmaria am-pirenena nandritra ny fivorian'ny tompon'andraikitra ambony eo anivony ity vondronkery ity. Nanao jeritodika entina manatsara ny fomba fiasa amin'ity taona 2024 ity ny zandary. Nambaran'ireo tompon'andraikitra fa nahitana fiatsarana ny vokatra azon'izy ireo teo amin'ny fandriampahalemana. Ny hena ny trangany halatromby satria raha 20 izany ny taona 324 507 ny tranga niseho ny 424. Ny hena ny tranga ny fakanankeriny ny ampy fakana vola raha 80 isan'ny tranga nisy ny taona 324 dia 5 kosa ny taona 424. Ny hena koa ny fakanankeriny ireo varira 50 ny taona 324 dia 10 ny taona 424. Ny tombo kosa ny trangana fahatritrarana fanondranana sokatra raha 2 izany ny taona 324 dia 4 ny taona 424 ka sokatra 430 no sarona ny taona 324 ary miisa 770 ny taona 424. Santionany ihany moa ireo amin'ny vokatra azon'ny zandarmaria am-pirenena ho iatrany ny fanazavana. Midika izany fa tena manao aintso zavatra ny eo anivon'ny zandarmaria am-pirenena sy ny mpitandron'ny filaminana mba hampandrimpahalemana ny tany ary mba hahatonga ny vahoaka hilamin-tsaina ary hiaina ao anatiny izay fandrimpahalemana tanteraka izay. Ny mahakasika ny fahamaizana tany Andrainjato indray niakatra fampanoavana ireo mpisakaiza voalaza fa anisan'ny tompon'antoka nahatonga ny firehetany bâtiment préfabriqué N
any Université Nandrenjato Fianarantsoa. Nidoboka vonjavonjamaika ilay tovavy fa ilay lehilahy sipany kosa eo ambanin'ny andromason'ny fitsarana. Tsy hivana fa nisy firehetana teny amin'ny Université Nandrenjato ny alin'ny sabotsy 4 janoary 2024 tokony ho tamin'ny 7 alina. Tranon'ny mpianatra ao amin'ny cité préfa N no lasibatra tamin'izany ary tsy nisy azony raisina noho n'izay famaizana izay. Raha ny filazan'ireo nanatry maso dia adiny mpifankatia no nahatonga ny loza. Izany hoe nodorany ilay tovavy ny karapanondro ndrazazalahy ka io no nitatra tamin'ny kidoro ary nandoro ny hevitra maromaro tao amin'ny cité. Ankizy 770 no traboina vokatr' izany ary betsaka ny fitaovana sy ny entana simba. Marina fa efa nisy ny fanarenana ny toerana may nandray andraiky ny fanjakana sy ireo malalatanana ny amin'ny fanamboarana ireo efitrano izay nipotehany avo ireo ka hanatra ny ninona hatezerana ny ninona ny adiny mpifankatia dia tokony handinika tsara aloha vao manao zavatra satria mety noho izay tsy fandinihanao kely zay no hanimba ny hoavinao sy ny hoavin'ny hafa ary zao nasimba zavatra maro zao noho izay ady sy ny hasarotam-piaro eo amin'ny mpifankatia izay. Ary tadidio foana fa andeha hianatra no ny alanao ny ray aman-dreninao ka tokony izay fianarana izay no ataonao vaindondra raha izay mibahana ao an-tsainao ao ary tokony hilofo mafy ianao amin'izay fianarana izay ny alanao tanàna izay fa tsy sanatria akory ny fianarana ny alana tany an-tanàna ka zavatra hafa tahaka an'izao no mitranga rehefa avy eo noho izay tsy fahafehezana fotezitra izay. Andao amin'izay ho resahantsika ny voka-pifidianana izay nivoaka tamin'ny fomba ofisialy tamin'ny fifidianana ben'ny tanàna farany teo tao Antananarivo renivohitra tao. Araky ny famoahana ny voka-pifidianana ny ben'ny tanàna sy ny mpanolo-tsaina ao amin'ny farantanin'ny Antananarivo dia i Haralala Ramanantsoa izay avy ao amin'ny vovonany isika rehetra miaraka amin'Andry Rajoelina na ny Irmar no lany ben'ny tanàna ny Antananarivo renivohitra tamin'iny andro ny omaly iny araky izay famoahana ny vokatra amin'ny fomba ofisialy izay. Nahazo salanisa 3,4 moa izy tao anatiny izay fifidianana izay. Izy araky izany no ben'ny tanàna ao Antananarivo renivohitra ao anatiny izao 4 taona manaraka izao ka dia mirary soa azy amin'izay fandresena azon'izay ary ainganeka ho tsara tantana io tanàna ny Antananarivo renivohitra io. Ary mankahery ho an'ireo zay kandida izay tsy lany tao anatin'izay fifidianana ben'ny tanàna izay, indrindra fa ny kandida izay natolotry ny antoko timma sy ny tohanany volan'ny firaisan-kina izay ny andrandra sy nanantena mafy hahazo fandresena izay fa tsy izay anefa ny zava-nisy ka toy ny adin'omblan'ny mpianakavy io izay mandresy tsy hobiana ary izay resy tsy akoraina ary ataovy toy ny sambalala mainandro tsy azo androany ivereno rahampitso. Izay sy zay moa no masaka azo naroso tao anatin'ity video ity tompoko lasy tompoko vavy misaotratsika rehetra nanaraka an'ity video ity hatramin'ny farany. Aza dino ny milaiky ny video antsika ary tsarovy hatrany ny miabone amin'ny chaîne antsika mba ahafahanareo manaraka tsy tahapaka ny video zay alefa nahito isan'andro. Tompoko lasy tompoko vavy mankasitraka dia mirary soa.